Tsy miasa an'izany ny ataon'i Tendry any aminay fa miaraka izy sy Madame Nancy. Hein? Izany hoa. Esoriko io e! Mitapitapy mihitsy tsy azo esorina izany io! Za tsy an'izany a! Ka hoe saika hifindra ao amin'ilay trano hono zareo. Inona? Dia tadiavin-dry leroa etsy hono eny hipetraka? Ho eny ambany tunnel? Raha ny fijeriny hono dia ohatry ny olona bevohoka izany ndry. Tsiory. Fa angaha akia marina izany? Maninona tsara? Fa tsy henonao ve izany e? Miomàna hoa ahorogno izao dia izao ny entana fa lasako ny trano hifindra izay io izao. Tsoriko ity zaza ity fa tsy hitazona an'ity zany intsony aho. Hoe tsy manaiky an'izany aho a! Ka ianao izany vonona ny hisaraka amin'ny vadinao? Za tsy hiteraka amin'ny vadin'olona izany fa aleo hazava tsara aminao izany. Dia ahoana e? Fantatrao tsara angamba ny zavatra mahazo ny vadinao an? Eny e! Fa na izany aza, tsy avelako hanala zaza izany rangahy ianao e! Tsy avelako hanao an'izany mihitsy ianao. Hum. Dia mba fantatrao ve ny vokatry ny izany zavatra izany raha fantatr'i Madame Véronique? Hum. Mba diniho anie e! Tena olona atokisan-dRazeza. Nefa vetivety eo dia mamadika anazy. Mba efa nodinihanao daholo ve izany zavatra rehetra rehetra izany e? Sa hoe tsy hanala an'io izany fotsiny dia izay? Tsy olana. Ao fa dinihana miandalana rangahy izany an. Dinihana miandalana ahoana e? Ko raha tsy vitan'izany izy tiako. Sa hiandry an'ity kiboko ity hibotsina ianao vao handray fanapahan-kevitra? Tsy mahandry an'izany Razeza an. Mila ny fanapahan-kevitrao izao dia izao aho. Fa maninona aty ianao? Ndana ianao mandeha any. Ao ianao fa hiresaka amin'i Elodie aho e, efa milamina ny aminay. Fa inona ny anao e? Zany ianao mandeha any ka? Ah, ah, za tsy maintsy miresaka aminazy efa milamina ny aminay fa tsy ianao indray mianakendry eo a. Elah. Hanao inona aty ianao? Andray. misy inona e? Fa tsy efa milamina angaha moa ny amintsika? Miangavy anao aho, lasa ianao mandeha any. Lasa hoa! Fa tsisy azoko intsony ange e! Fa misy inona? An? Sa aza anaovanao mody fanina eo an! Minina ianao fa tsy misy zavatra hafahafa afeninao amiko. Elodie a! Zavatra hafahafa inona re izany ry Andriamanitro anao? Elodie a! Mbola indry ve ty e? Za fotsiny fa nanao lainga hatramin'izay. Za mihitsy nefa adala sy ketrina tsy nihaino an'i Neny sy rahavaviko. Hay ry zareo zany no. Lasa ianao mandeha any. Avelao aho mba hiteny loha e. Ry zareo zany manodikodina ny lohanao ato raha izany. Ny resaka momba antsika ange efa iny lamina iny e. Tsy azoko hoe inona indray no hoe adala e, ketrina e, afenina e. Fa misy inona hoa? Zao ry Tendry a! Tsory amiko daholo ny marina. Marina? Tiako ianao mihitsy ny hilaza an'izay mba naraitra aminà. Ndrekako ô! Fa marina inona? Dia ahoana e? Toa lozanao mivezivezy eo fotsiny. Fanapahan-kevitra eo ange no endrasako e! Ka izay mihitsy ange no eritreretiko eo zao e. Mieritreritra an'izay zavatra tokony hatao mihitsy aho io. Hum. Rehefa tsy manana ny fanapahan-kevitrao ianao an, dia aleo za handeha ho any amin'ny dokotera. Tsy tiako ianao hanao an'izany zavatra izany hoa. Mamono olona ange izany ataonao izany e. Izany manala zaza izany ange mamono olona ry Tsiory e. Hay. Dia raha mba fantatry ny vadinao koa izao. Tsy efa famonoan'olona koa izany? Zavatra samy hafa izany e! Aza ampitoviana ohatran'izany. Humm. Ela be izany. Apetraha ianao aloha e! Ho aiza ary ianao? Izao an! Raha vao hanala zaza izany ianao, tonga dia toroiko ianao. Hum? Dia amin'ny fomba ahoana anefa? Ohatray! Vitako izany e! Inona ny zavatra tsy vitako rehefa ataoko? Sady izao nge ry Tsiory e! Tsy hitako izay hahatonga anao hoe hanala zaza izany. Za efa hoe tsy hanary anao izany mihitsy. Za vonona hanampy anao ary. Ka manimba zavatra be dia be hoa ty zaza ity. Ataovy ary. Fa za ange tsy hanary anareo ahy e. Tsy hitako izay mahatonga anao mbola hoe hanala zaza ihany. Mafy loha loatra ianao. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ianao nahavita an'izany zavatra izany. Hay za nataonao fitaovana iarahana aminao sy fotsiny? An? Dia ny zanako no saika angalarinareo? Tena tsy vanona ianao. Tsy mahateny ianao satria tsy manana marina. Fa iza anefa nitantara an'izany abobo izany tany aminao e? A? Ataonao inona izay nitantarana an'izany? Fa maninona anie za dia tena fitahana ohatr'izany e? Eny e, le izy ange misy ampahany ihany e. Le resaka momba an'i Nancy izao ohatra. Hitan-dry, tsaroan-dry ngamba ny hoe hoe tany dada sy mama ange le naka an'le vola tamin'ny fahavelonany ireny e. Dia avy eo amin'izay za ko ataon'i Nancy otage amin'iny. Roahiny hono aho raha vao tsy miaraka aminazy dia alainy koa ny tranonay. Zany no tena marina? Lasa ianao mandeha. Tsy te hahita ny tavanao intsony aho mandrakizay. Lodia, tsy atao an'izany moa. Ndana hono mandeha e. Dia ahoana izany ny zanako? Zanako. Nisy zaza napetrako angaha taty? Any aminao sy manamboatra. Sa fitaovana no tsisy? Zaza misoratra amiko ange iny ramatoa ty e! Zanako iny rangahy ty na misoratra aminao ary a! Lasa hoa ianao mandeha dia tsy nahaveriverina aty aminay aty intsony a! Allez! Allô? Allô chérie? Hitandre, ça va ka? Tena zao akia tena rehefa nandinika aho. Tena aleo tsika satria tena miala eto amin'ity toerana ity mihitsy aloha fa tsy mety intsony. Ah, tena andao andeha ka. Tena jereo ireny ataon'i Steph ireny. Zany eo saika maty e. Tena na za koa tena tsy nanam-po mihitsy, tena sérieux. Fa andraso, andraso aloha aza mipanika be ndry. Eny hoa. Ein, vita ndry ny tena ny fahitako an'ilay izy an, mety hoe nisy zavatra nandiso fanantenana anazy tany ho any dia taty aminà no nifatratra ny alahelony. Eny e! Aa, tsy mankany amin-dry izany izy hein! Mahazo aminà indray izy raha ndry ny kitikitihana a! Tsisy maty izany hoa! Aa, raha mikitikitika an-dry iny an, dia mahazo aminà tsara. Fa eny e! Na izany ary chérie aza mipanika be a! Marary io anie ndry e! Aa momba mariazintsika iny tsy maintsy atao. Tsisy idiran'izany ry a! Ny invitation anefa voazara daholo e! Eeh ok, ao fa rehefa avy eo tsika mihaona akia any a! D'accord. Véronique, fa naninona ianao e? Vidy a! Tsiory a! Avia nareo e! izay hoa. Harary eo ndry ny farany. Tena tsy nampoiziko ohatr'izao akia fiafaran'ny fiarahana izy tena. Ka efa izao anie akia ny zava-misy e. Mila matanja-tsaina tsara aloha ndry. Nga ve misy azo atao intsony? Za akia mino fa tsy hipetrapetraka amin'izao fotsiny iny aho. Tsy maintsy mbola hiverina eo izy. Ka zay nge le efa teneniko an-dry e, hoe mila matanja-tsaina tsara ndry. Tsy hay mantsy izay zavatra mbola ho ataony. Diso haiko loatra raha hitendry. Anenenako mihitsy ny tsy nihaino ny tenin'i Ndry sy Neny. Hay, zavatra efa vita izany ka avelao any. Tokony hataontsika izao no mila eritreretina. Hum? Neny koa ity mbola tsy tonga. Dia ahoana izao raha mifanena any Neny sy Tendry? Eh, tsy azo alefa lavitra ny fisainandry. Sady raha ohatra hoe mifanena any zareo an, tsy possible mihitsy koa hoe omen'i Neny an'i Teddy izany mioty. Eo ndry miteny fa mahavita zavatra tsy eritreretina iny. Dia ahoana izany raha vonoiny ihany Neny sy Mioty? Aa, tsisy an'izany hoa fa ndry koa. Hum. Andao kay tsika ho any amin'ny polisy ah. Dia aterina any ilay taratasy. Amin'izay mantsy raha misy zavatra miseho dia mba efa misy an'iny entina hisamborana an'i Tendry. Aleo akia miandry an'i Neny ah. Sady tsy ho gaga ve izy hoe lasa aiza isika roa? Ataoko izay ka. Ohatray. Fa mba lasa aiza indray ary Basile? Lasa nirôzirôzy izy zaiko. Ianao ve tsy mahalala an'i Dada e? Raha mba zany fotsiny moa ry voniko maninona? Le izy manaonao foana mihitsy ny anah no tena atahorako e. Aza alefa lavitra re ry lova ny saina. Sady zaran'ny lahy koa raha ve mba tsika sy ianao irery ny ato e. Fa le tany anie akia tena tsy milamina e. Iza no mahalala ze ze mahazo an'iny any? Olon-dehibe anie efa tsy zazakely ry lova e. Eny e, fa jerenao amin'ilay zavatra niseho vao haingana ireny ro. Za aloha matahotra e. Enao koa izany, maninona koa izao reny? Jerena izany ilay tena antsoina hoe loza mitatao. Zay ny fiantsoana an'ireny. Izy hoa le mandeha amin'izao fotsiny tsy mieritreritra fa mandehandeha be. Tsy halala izay hahafaty an'azy mihitsy. Ndao ary anie izy jerena raha izany no mampiasa saina anao eo e. Tena ndao rangaha jerena, marina e. Ndao, ndao izany. Fa naninona ianao teo e? Hum? Tsy maninona aho e. Ohatry ny fanimpanina kely fotsiny aho dia izay. Hum. Aleo ianao entina any amin'ny dokotera e. Sao tsy fantatra ange izay nahazo anao teo e. Inona nahazo anao teo ary? Tsy maninona hoa izany. Aza entina any amin'ny dokotera izany aho fa aleo Bara no avy eo dia alao izy no mijery ahy. Avy izy Tsiory? Ao fa rino any efitranony ao izy. Efa niantsoantso an'zareo ihany aho teo fa tsisy naheno zareo e. Izany e. Dia za koa tsy te hiala teto aminao teto. Sao dia hoe maninomaninona indray ianao ko. Fa sao antsoiko izy e? Dia mbo amin'izay mikarakara anao eto. Ok izao a! Alao izy hilamina any. Ohatray! Fa ahoana koa izany? Ka tsy izany ary ve no tianao foana hatramin'izay e? Miresadresaka aminy ao eto izy dia mikarakara anao. Ok izao. Avelao izy ho any e. Sady izy koa anie manana ny problème-ny e. Mbola i-rehasenao manao an'izao momba ahy indray izy. Hay e. Telo zany ah! Madame Vera? Ary variana be koa nareo. Hein? Fa nisy inona indray tao ry Tendry? Mahasadaikatra. Ahoana? Nga tsy loza e. Tratra tao ny nafenina. Idiran-doza. Fa ahoana e? Hazavao tsara aloha. Ka hum, fantatr'i Kala Melody hoe nanambady roa dia miakatra be ao Kala e. Vazivazy. Hay ve izany e? Za mora angako imehezana. Hay ve tianareo ka nihinan-droa hatramin'izay? Nihinan-droa nihinan-droa fa zao koa voa mafy ka. Vita tanteraka ange ny aminay. Inona anefa ny rarahinao an'izany e? Aza miraharaha an'izany, tadiavina indray ry anona. Lasa sipa, misolo sipa. Ny hanoro ve moa ho sarotra fa. Izay indrindra mantsy hoa. Za zany hiala maina amin'izao, ohatran'ny tsy mety izany ko. Seho be loha be tsy laitra lamina izy dia ho avy koa aho rehefa izay no ilaina. Izay. Dia ho hitanareo izany lohan-tendry izany manomboka izao. Tena ataovy mihitsy rangahy ty a! Tena ataovy mihitsy. Ary fa hono hoa, hum? Hatramin'izay ohatran'ny nahatsikaritra ihany. Hoe? Inona marina ho'a no tena tsy itiavanao an-dry zareo ireo e? Hitako tena mankahala azy be izany ianao. Ary indrindra indrindra vao misy resaka mahakasikasika an'ireo olona ireo an, dia liana be ianao. Izany va? Mahasorena ahy fotsiny ireo e! Hay, mahasorena ahy fa ireo ve rangahy miseho milay eto amin'ny tanàna eto? Dia tena izay fotsiny ve? Ny tena marina dia tsy tiako maizina mihitsy ireo e. Tsy tiako. Hum. Fa zao ah. Tsika sy ianao nge zany mitovitovy tanjona kendrena ihany e. Hum. Ny amin'inona? Andao rangahy tonga dia potehina ny fiainan'ireo ah. An? Zany ve? Tonga amin'izany koa ve ianao? Ok ary e, tsy maninona izany ka. Raikitra a? Za tena afaka manampy anao nge aho rehefa. Fa tsy atao ela. Tsy atao ela? Ny ahy rehefa raikitra tonga dia pa! Zay mitovy mihitsy tsika sy ianao. Allô? Fa misy inona akia Miranto a? An? Zany ve akia? Tena vadika biby mihitsy akia iny ka. Mitandrema akia. Dia mifehy nareo, aleo mihitsy aloha nareo miafina. Tsy hay mihitsy raha mbola miôdiôdy ihany iny ko. Eny hoa. Ein, dia dia miantsoa foana an! Amin'izay koa mba fantatro hoe aiza ny toerana misy anareo. Eny akia, zay. Zay fa courage an! Ie, courage akia. Fa nisy inona? Dia manino Mirana? Otrikana? Tongava atsy efa tonga eo nareo Mirado e! Sady izay an, tondrany basy mihitsy. Ka soa hono fa tafatsoaka. Loza. Dia gaga amin'ilay olona amin'izao aho ka. Tena mivadika biby daholo mihitsy. Oay akia. Ah! Ndao andeha any amin'ny polisy. Sao dia mihidy eo ihany ny birao. Fa ahoana? Tena hitanao retsy e, reo ambody hazo reo, tena reo le bandy. Fa izy ireo. Ah, miefepena aloha rangahy ianao sao dia hitan'ireo eo. Fa bandy izy ireo e. Miefena fotsiny aloha. Ah, io ary lery aloha dia nareo miresaka. Dia ahoana Pata? Dia ahoana? Eo amin'ilay fanaovana fotoana ihany izany e? Ok ary e. Ah, dia andeha miadana any izay roa lahy rehefa tratranay eo e. Afaka adiny iray eo izany eny ny fotoana e. Ah, tsy maintsy tonga eo izay e. Ok ary e. Ah. Izy io ka. Tratrako elah androany. Tena Tenjy a! Tenjy! Inona ity ty atao aminà ty e? Fa ino ty atao? Tenjy a! Be! Ah! Ialahy ny tantaran'ny fiarahanay sy Nancy tany amin'ny Melody tany. Tsy misy afa-tsy ialahy mahalala izany. Be lahy anao fa vonoiko androany e! Tenjy! Bandy mpisolelaka tsy. Njato a! Tena marina ve izany? Teneno lety e! Petraha tsara. Teneno lahy. Njato a! Marina izany ry Nancy a. Han? Io lahy mody malemilemy io. Tss. André. Dia vitanao izany ny namadika anah? Zay nenao zay. Fa impiry moa anao teneniko tamin'io? Vadiany ianao zao. Raha nahatezerako an'lah napariko afo trop lah. Tss. Fa dia nahoana loatra e? Ha? Ka manenjika anie ny eritreritro e. Dia tsy maintsy noteneniko ilay izy. Eritreritra inona manenjika an'lah e? Inona mahasempotra an'lah amin'izany? Tss. Hitan'lah kely ny mahazo an'lah manomboka eto amin'ny tsabaka lalina loatra amin'ny fiainako elah. Dia hifampitady tsika Ranjato. Tsy vita mora iny. Tena idiran-doza anie Basile amin'izao e. Fa ahoana? Zao an, endrasanao eo aloha za. Fa ho aiza ianao? Endraso vetivetika fotsiny aho fa andeha hanampy an'i Basile e. Zay, vetivety fotsiny. Fa inona nanarahan'ireo tao anaty ao? A? Efa saika lasan'ireo ianao a! Ka izy roalahy ireo a, efa hatrary ambony ary, hitanay sy vono manaraka anao, dia narahanay tonga taty io. F'elah sy vono moa zany taiza? Sao dia hein hein hein! Maninona? Teny elah! Taiza elah sy vono a? Tsy araka ilay eritreretinareo izany e! Nitady anareo tao an-trano izay a, dia hitanay hoe tsy tao nareo dia. Dia izao izay tonga aty izao. Efa hatraiza izay mitady anareo? Fohy ahy zany aho fa teo. Fa raha tsy teo aho, matin'ireo teo nareo. Ha! Inona? Soa ihany aho fa teo aho fa raha tsy teo aho, matin'ireo nareo. Soa ihany za hoe fa tsy teo. Fa nareo anie saika lakono io teo e. Tss! Elah marina letsy. Efa hatrany alavitra be tany koa aho nefa nahafantatra hoe misy manaraka. Azon'lah fa miandry tourna X hanamboarako azy fotsiny aho. Nefa elah tonga. Fa raha tsy teo elah, potika ohatran'ny sira nanaovako an'ireo. Tsy aleo ve aloha ndao aloha rangahy hamonjy an'i Vony a! Ne nareo ty mbola ihany anina ihany nefa efa loza manantona anareo zao ko. Tssy. Efa mba nanao ahoana maman zay? Tsy misy zavatra ilainao? Fa maninona ianao e? Aha. Tsy maninona ankizy ah. Fa hono hoa? Hum? Ndry ve tena tia ahy? Fa inona koa izany fanontanian'i maman izany? Tsy azoko. Izany fotsiny ko. Hoe tia anao za? Ie, tena tiako, tena tiako ianao, ohatran'ny reniko. Ary Robson? Hum? Maninona Monsieur Robson? Tian-dry ve izy? Efa noraisiko toy ny raiko izay tsy nananako izy ka. Dia mazava ho azy hoe tiako izy. Maman a! Fa maninona ianao? Eh! Eh! Ie! Maman a! Izao vao tsy manana. Tena miankina kely ny sain'ny lisan'ireto mihitsiny aho. Eo alisa mody misafosafo ao. Ry naina be zany loham-bomanga fotsiny. Tssy! Naninona raha nendrasana anah rehefa tsy vita? Aiza moa no nanam-po raha zay olona ety an-dalana ve dia ahoana ny fomba hiantsoana anao ary e? An? Sa ianao tadio tonga dia tonga avy any fotsiny? Na izany aza lesy a! Sady iza moa no niteny an'lisany hoe sambory le olona e? Arahana fotsiny anie hoa ze alehany e! Ahitana ze misy ny tranony. K'ty le rambitika ty ihany no niteny hoe ndao tonga dia samborina ako. Nefa kay lery tsisy atokona akoriny. Inona? Inona indray ny an'lah? Mifanilika fotsiny eo reto. Mampitombo ny olako ity fisian'ny lisany fa tsisy vahaolana mihitsiny a. Tss. Mandreraka be tsy. Fa ohatran'ny nisy bandy akama anie lery e. Satria za saika hibeda an'i lery iny a. Za nefa tonga dia pince hoe vita e. Fa tena ohatran'ny nisy nilako tampoka vato aoriana. Hum. Sa inona ny hitan'lah teo? Ohatran'ny efa hitako a, le bandy. Hitan'lah taiza? Tsy haiko hoe taiza. Jereo amin'izany anie letsy e! Ah! Efa misy namana zany le olona ary efa maharaka tsara an'izay zavatra mety hiseho rehetrarehetra. Mino ahako fa na zao drafitra ataontsika izao ary zao zany a, efa misy mahalala. Mila mitandrina lisany a! Fa raha misy fatratrarana, mizaka rery fa tsy anatiny a! Efa tsy nety iny e! Nareo midororoka, eto ny zavatra atao. Zavatra tsotra ny asiana ataonareo ry zalahy dia tsy vitanareo a! Dia ahoana izany izao ny plan manaraka? Aza maika hanao zavatra hafa vaovao manaraka nareo fa ny eo ara tsy vita e! Iny aloha vitaina! Véronique, aleo tsy maintsy ampidirina hopitaly ianao ka. Efa indroa ianao izao no ohatr'izao e. Hum, tena marina mihitsy izany. Fa mbola iza koa ny antsoina e? Paraniko. Zao le mahavoa an'i lery mihitsy zao. Rehefa antsoina rehefa any am-piasana any dia tsy mandefa telefaonina foana. Tena tsy. Dia ahoana izany ny atao? Hum. Tsy maintsy ampidirina hopitaly izy. Izay no fanapahan-kevitra farany izay. Aza misahirana amiko intsony hoa nareo. Veronica, ianao ve adala e? Marary ange ianao ve dia ho jerena fotsiny e? Lany vola any amin'ny hopitaly any fotsiny. Maman a, tena miangavy anao aho. Mba maneke izay fandaminana atao aloha e. Jereo ange ity ianao e. Tena reraka be mihitsiny. Hitako. Reraka mihitsy akia ianao e. Hum, tsy azo mihitsy. Mandreraka mihitsy izany. Tsisy hevitra intsony e! Ssss! Vita! Vita tanteraka! Inona ary ity? Calme ianao! Tsy maintsy ataontsika izay azahoana an'iny zaza iny. Tsisy vita zany. Zay, zay ny revin-gadranareo zay. Firy taona tsy nisy vahaolana teo. Amin'ny fomba ahoana ny azahoana zazakely? Ssss. Ao fa za no manao an'io. Tsisy problème tsisy solution zany. Aza matahotra ianao. Ozy ianao. Dia ahoana koa izany zao ty trano ty? Ho lasan'ny olona anie! Hum. Teny an'izany tokoa ianao a. Fa tonga teo nge le rangahy rasta iny e. An? Izy hono nahazo ampahany. Sady izay an, seho milay. Lasa moa ny trano e. Ilaina e. Ilaina hono ilay trano. Ary fa misy inona? Marary indray ngah neny? Ah ka! Patrana, misy misy resaka. Teneno fa ianao koa mampitaitaina, misy inona? Misy resaka tiako lazaina aminao. Efa elaela ihany ilay izy an, saingy tsy mandry mihitsy ny saiko dia dia tsy maintsy lazaiko ihany. Chérie a, tonga dia teneno ka. Mampitaintaina ianao. Ah, ilay izy aloha tsy neninareo fa resaka momba papa anareo. Momba papa? Manino papa?